Ny bady no manaiky ambakaina. Tsy hoe rehefa fandrosoana dia mety amin'ny vahoaka malagasy avokoa, fa mila manavaka izany ny mpitondra. Efa andron'ny repoblika isika izao, fa tsy fahampanjaka intsony. Tsy tokony hodisoana ny tantara. Ny atongavan'ny olona tinga ny mpizahatany mankaty tsy hijery izay zavatra moderne, hampafiry izay zavatra moderna any amin'ny zavatra ataonao. Fa ny zavatra alehiny ety dia hijery an'ny tena vakoka ny andohana. Na le hoe vakoka autantika ny ilazantsika azy. Tsika miaina ato anatin'ny repoblikana dia tsy manana zo hikitika an'io tsika ka hanova zavatra eo ny endriny satria manova an'ilay firafitra amin'ny fifandraisana amin'ny tontolo ny ainantsika. Le tontolo ny ainantsika izay malalaka. Nao anatina toetsainy zany na kolotsainy zany na fomba zany na inona zany na inona ka fahadisoana ngeza be ny nanaovana an'io kolize eny amin'ny rova io. Fa raha te hanao ny fanjakana amin'ny fandimby ao anatin'ny repoblikana dia mamorona zavatra dia ivelana izy. Tsisy misakana an'izany dia mbola lasa musée io raha afaka 100 taona. Zay dia normal zay. Fa io zany tsy mitombona mihitsy io. Ka ozyny olona fanontaniny olona manota fady hoe tena manota fady. Mila mandinika tsara ny rehetra hoe ity pahitantara ity. Nitsikitsika tsy mandihy foana fa ao raha. Misy mistery goavana ao ambadika izao izay tsy takatry ny mpaneho hevitra sy ny mpitazana. Ka io tsy tongatonga ho azy io. Tsy tongatonga ho azy io. Fa misy ezaka anankiray ihany zay tsy fantatritsika fa mbola zava-miafina de ny hoe ahoana ny anam-potehana ny kolontsaina malagasy de tsy vahoaka malagasy tsony reo avy eo fa vahoaka safiotra. Mitovitovy tsy masika amin'ny tenareo zany fa ny fototra angezabe amiko ao anatin'io de anam-potehana n'ilay fanahy malagasy satria rehefa ny razana nokotihina de rehefa razana zay nokotihina sy ny manodidina ny razana nokotihina de dikan'izay fanam-potehana ny malagasy zay. Tsy tongatonga ho azy zany fa misy hevitra politika lalina zany de ny politika lalina amin'izay de hoe fanam-potehana mahamalagasy. Ka raha vao miresaka rovy ianao de efa nahan'ny razana zay kitihinao zay ary zay mahatafitohana ny gasy zany. Zay no nanaovako anao hoe fahadisoana ny manao an'io. Angamba mbola tsy tary zao satria tenen'ny ray aman-dreny anankiray moa tamin'ny adihevitra ny maly hoe io mety singabolo mandavy ny vositra io. Marina zany mety mivadika politika amin'ny zavatra tsisy atonga mety anakorotana firenena. Misy ihany koa afatra ho an'ireo mpahitantara sy ireo mpandalina kolontsaina ary mpitahiry vakoka malagasy izay minimikipy manoloana izao tranga mamoehatra amin'ny tantara ny firenena izao. Raha mahay tantara ianao nomena fahasoavana ahay tantara ianao na ahay ny fomba ianao na ahay ny riba malagasy ianao nefa minihy manao an'izany zavatra zany zavatra fantatra ankezy zany noho ny antony politika na noho ny antony tsy fantatra dia mamono ny feon'ny fieritreretan'ny olona manao an'izany.